Misy karazan'olona ohatran'ny hoe mananjanaka na ohatra hoe izy tenany te hianatra aty Etazonia na te hiasa na te hifindra monina aty Etazonia dia manontany hoe ianao sao dia mahafantatra olona mahay mampianatra tsara, azo atokisana école na fomba fampianarana tsara sady azo atokisana zany ho an'ny zanakay ohatrany satria tianay hianatra sy akatraikefa ny Etazonia izy na koa hoe za manokana te hianatra sy te akatraikefa ary hifindra-monina any Etazonia. Dia ny valin'ireo fanontanian'ireo dia efa omeko any tsirairay avy ihany zany any amin'ny MP any tsirairay avy ihany fa hovaliako le izy amin'ny akapobeany zany androany. Dia entiko hamalina an'izay fanontaniana miverimberina izay dia hoe tena miankina amin'ny mpampianatra ve miankina amin'ny fomba fampianarana ve sa miankina amin'ilay école ianaranao ve ny fahaizanao teny anglisy na ny fampitombonao anio fahaizanao teny anglisy io. Io fanontaniana io no ezahantsika valiana mba ahafahantsika mamaha ilay olana efa amin'ny miverimberina misy manontany eto fa dia ndahoary. Ny teny hoe amaly an'io fanontaniana io fa misy débat na mety tsy débat akory ary fa misy miteniteny eny amin'ny fiarahamonina eny dia ho ezahako valiana koa izay amin'ny alalan'ity vidéo ity. Le izy hoe ilaina amin'ny fiainana andavanandro ve ny matematika. Dia androantsika dia hiteny hoe tena ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny matematika fa arakaraka ianao ihany satria ampiasa matematika isika anazavana an'ilay hoe tena miankina amin'ny fampianarana, amin'ny mpampianatra sa amin'ilay sekoly ve ny fahaizanao teny anglisy na ny fampitombonao anio teny anglisy io. Dia raha ohatra tsika ka nihaino tsara tamin'ny mianatra matematika tany amin'ny lycée dia misy zavatra maro principe maro afaka ampiarintsika amin'ny fiainana andavanandro dia tsika anazavana n'ilay problématika eto zany. Nianatra tsika tany fa nianatra statistique tsika, nianatra probabilité tsika, nianatra koa tsika ny antsoina hoe algèbre linéaire. Dia tao amin'ny statistique sy probabilité tsika nianatra loi maromaro sy concept maromaro. Tao tsika nianatra an'izany hoe loi de Broglie, loi uniforme, loi normale, loi de Poisson sy ny sisa. Dia nianatra koa tsika principe anankiroa. Ireo principe anankiroa ireo dia azo ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro ampiasain'ireo manam-pahaizana amin'ny ara-tsiansy izy io ampiasain'zareo manao statistique reny ohatra hoe mety any amin'ny Instat mety mampiasa anazy tsara, ampiasain'ireo mpanao lalàna aty Etazonia dia mampiasa anazy tsara koa, tsy haiko ny mpanao lalàna any Madagasikara. Dia inona ary ireo principe ireo? Ireo principe ireo dia ilay antsointsika hoe corrélation sy causalité. Tamintsika nianatra azy ireo dia na misy corrélation zany hoe fifandraisana eo amin'ny point anankiroa na zavatra anankiroa dia tsy ho voatery na tsy misy mihitsy causalité midika hoe ny anankiray no nampisy ny anankiray na ny anankiray no nampisy ny anankiray. Omeko ohatra kely itsika ve zao tsy efa mandinika fa misy karazan'olona sasany diso numéro foana, zany hoe misy fifandraisana zany eo amin'ireny olona diso numéro reny sy ilay hoe karazan'ilay olona. Fa ilay izy avy amin'iny karazan'olona iny ve no mahatonga azy diso numéro sa ilay hoe ahoana? Fanontaniana ihany ny apetrako. Exemple anankiray matetika tsika mahita fifandraisany eo amin'ny hoe olona mifoka sigara be sy ny olona misotro toaka be. Dia izy misotro toaka be iny ve no mahatonga anazy hifoka sigara be sa hoe izy ilay mifoka sigara be iny no mahatonga anazy misotro toaka be? Dia fanontaniana ihany ny apetrako hoe misy corrélation ilay izy fa misy causalité ve zany hoe miteraka ny anankiray ny anankiray na ny anankiray miteraka ny anankiray. Exemple farany, ny olona mikotrana matetika rehefa mividy zavatra izy dia mamaky tsara hoe ina avy ny protéine ao anatin'ireo sakafo rehetra sy ny sisa dia mijery tsara izy ny zavatra hohaniny zany. Dia misy corrélation tsara mihitsy ao amin'io ilay olona mikotrana sy ilay ijereny zany hoe misy an'ity ao anatin'ity sakafo ity na hoe zao avy ny sokajina sakafo tena mila hohaniko
Amin'izay izy tena misy causalité tsara satria izy mikotrana. Le izy mikotrana iny no mahatonga anazy misafidifidy ny sakafo hohaniny sy mijery rehefa misy zavatra vidiana ohatrany reny zavatra amin'ny boaty reny dia jereny tsara. Dia raha hoentintsika amin'izay ireo principe anankiroa ireo miampy an'ilay algèbre linéaire ny tenentsika tany aloha tany ampiasaintsika amin'izay zany le hoe miankina be amin'ilay école fampianarana sy mpampianatra ve ny fahaizanao teny anglisy sy ny fampitombonao an'ilay fahaizana. Tamintsika nianatra an'io algèbre linéaire io dia nianatra an'ilay graphe tsara tsika. Nisy grafina x aty ambany dia y mitsangana. Dia ny zavatra atao hoe linéaire zany tamintsika nianatra rehefa metsika ny x dia metsika ny y dia tokony manome trajection linéaire positif ny mouvement ataon'ny x sy y dia na koa hoe manome trajection négatif zany hoe ilay sekoly ilay mpampianatra ilay fomba fampianarana dia manome trajection linéaire positif na trajection linéaire négatif ho an'ilay fahaizanao teny anglisy na ilay fampitombonao an'ilay fahaizanao teny anglisy. Betsaka ny fianarana izay efa manana capacité ngezangeza, efa manana budget ngezangeza nanao étude sy recherche momba an'izay. Dia rehefa vitan'zareo ny étude dia hitan'zareo tamin'izany fa misy corrélation na fifandraisana amreo point anankiroa na le hoe école sy ilay fahaizanao teny anglisy na hoe ilay mpampianatra sy fahaizanao teny anglisy na le hoe ilay fomba fampianarana sy fahaizanao teny anglisy. Mbola veriko foana hoe misy fifandraisana, misy corrélation zany fa rehefa nataon'zareo tamina graphe le izy dia ohatran'ireny grafina any amin'ny hôpitaly ireny hoe fony olona midobodoboka, zany hoe variable zany le izy, zany hoe tsy manome trajection positif na trajection négatif, zany hoe tsy miankina be amin'ny mpampianatra na amin'ny fomba fampianarana na amin'ny école ny fahaizanao teny anglisy na ny fampitombonao ny fahaizanao teny anglisy. Fa inona ary ny zavatra tena hitan'ny manam-pahaizana? Ny zavatra tena hitan'ny manam-pahaizana idea ilay effortn'le olona mianatra an'ilay teny zany. Zany hoe plus ny effortnao metsika makany amin'ny positif, plus ny fahaizanao teny anglisy na ny fampitombonao ny fahaizanao teny anglisy iny miakatra. Zany hoe tena manome trajection positif linéaire tsara zany miakatra foana. Dia normal be zany raha midina makaty amin'ny moins aty ny effortnao am'le mianatra teny anglisy dia trajection linéaire négatif no azonao eo. Zany hoe afaka ataontsika conclusion tsara zany hoe tsy miankina amina école, tsy miankina amina fomba fampianarana, tsy miankina amin'ny mpampianatra ny fahaizanao teny anglisy fa miankina amin'ny tenanao manokana. Eto zany te hisintona an'izay tsika hoe afaka maleo tena tsara isika mianatra teny anankiray satria anisan'ny vavolombelona zany ny tenako za tsy nandalo école, tsy nandeha nandany vola tamina école fa nampiana-tena ary nitady fomba rehetra ahafahako mahay any alay teny anglisy. Fa mbola tiako averina foana hoe misy corrélation, zany hoe misy ifandraisany ilay mpampianatra sy école amin'ny fahaizanao teny anglisy sy fampiakaranao ny fahaizana iny fa tsy misy causalité, zany hoe tsy reto no manosika anao somary hafa moa zany lay vocabulaire rehefa avadika teny gasy fa tsy misy an'izay causalité zay zany zavatra nianarantsika tsara zany tany amin'ny matematika tany amin'ny lycée tany. Dia zay ny afatra androany hoe raha ohatra ianao ka te hahay teny anankiray indrindra ny teny anglisy dia miankina amin'ny tenanao manokana, na andeha hianatra any amina école tena fanta-daza ary ianao dia mety tsy hahay mihitsiny mety tsy hivoatra ianao rehefa tsy miaingava aminao ilay effort. Dia zay ny vidéo antsika androany namaly zavatra maro izy tia dia tena ilaina marina ny matematika eo amin'ny fiainana andavanandro fa dia aza arina izy io na dia hoe tsy hay ara fa meza ihany mifantoka ny an-dakilasy rehefa misy zavatra ohatran'izany satria ilaina foana reny amin'ny fiainana tsy hainao ny any aoriana any. Za zao tena profo mivangana fa tena ilaina ny matematika satria za
sady mahay matematika no mahay langue. De zay no vidéo atsika androany fa de amin'ny manaraka indray tsika miresaka zavatra hafa indray na io fianarana teny anglisy na fifindramona aty États-Unis na fianarana mianatra aty États-Unis sy ny sisa sy ny sisa. Zay ary fa de amin'ny manaraka indray maso to.